Ho ampitombona ho aminareo ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Mivavaka isika. Misaotra anao izay ry Andriamanitra rainay fa nomenao indray izay an'izao herinandro vaovao izao. Dia misy mahatoky izay ry Tompo fa ianao le niasa ary miasa no mbola hiasa amin'ny fiainanay koa satria Andriamanitra velona ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Misaotra ny Tompo isika ry havako noho ny nahafahantsika niara nidera sy nankalaza ary nanome voninahitra an'Andriamanitra tany am-piangonana omaly. Ary dia vao mainka zava-dehibe satria nandre ny tenin'Andriamanitra isika. Velona ny Tompo ary indrindra mbola nandray ny sakramenta masina ihany koa dia ny fanasan'ny Tompo ny tena sy ny ràn'i Jesoa Kristy. Fahasoavana lehibe izany. Ary eto tany dia tsy misy azontsika ry havako atakalo izany. Koa dia isaorana ny Tompo nanome antsika ny tenany sy ny rany mba ho fanavotana ho antsika ary indrindra arak'izany sakafom-panahy mahavoky ny fiainantsika iray manontolo. Anio ary havana dia ny Hebreo 4:17 indray no zaraina amintsika mikasika ny amin'izany hoe velona ny Tompo izany. Atao amin'ity soratra masiny ity eo amin'ny 2:12 aloha dia ny tenin'Andriamanitra no ambara eto hoe velona sy mahery izany. Ary dia miasa amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Dia hoy ary ny Hebreo 4:17 vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tsy misy zavatra ary na inona izay tsy miseho anatrehany. Fa ny zavatra rehetra dia mianjaanja sy ahariary eo masony izay efa rano ny ataontsika. Amen. Ny fahaveloman'Andriamanitra ary indrindra koa eo Jesoa Kristy ary miasa amin'ny fanahy masina dia izao: tsy misy zavatra ary na inona izay tsy miseho anatrehan'Andriamanitra. Ary ny tena naresy lahatra ahy izaran'ity anio ry havana dia izao: ilay hoe tsy misy miafina izany eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'i Jesoa Kristy, ny fiainantsika rehetra. Mahalala ny zavatra rehetra izy ary mahalala antsika tsirairay avy izy. Eny izay ataontsika any amin'ny mangingina, eny izay ataontsika any amin'ny miafina aza. Izany no fahaveloman'ny Tompo ry havana. Ary izany fahavelomana izany dia asehony eto ihany koa fa mianjaanja eo amin'ny mason'ny Tompo izay hafarany ny ataontsika. Dia mampieritreritra, tena mampieritreritra satria omeny Tompo fahalalahana hanao izay tiantsika amin'izao fahavelomana izao. Tena mahazo manao izay tiany mihitsy ny olona tsirairay avy. Fa izao kosa anefa mbola anjaanja sy harihary amin'ny hafarany ny ataontsika, amin'ny fiafaran'izao tontolo izao, amin'ny fahatongavan'i Jesoa Kristy ilay tsara velona sy maty. Ry havako, anio ary indrindra amin'izao herinandro vaovao manomboka izao indray dia ingane isika rehetra mba samy hitandrina ny amin'izay atao satria miharihary eo anatrehan'ny Tompo daholo izany noho ny fahavelomany. Andriamanitra velona izy ary indrindra ny fontsika tsirairay avy dia tena miharihary sy mianjaanja eo anatrehany. Koa dia atolontsika ny Tompo ny fontsika tsirairay avy mba hanjakan'i Jesoa ary indrindra mba ho tefeny sy amboariny ka ho rantsaniny alàny izay tsy mahasoa ho an'ny fiainantsika nefa tavela ao am-po ao. Ho rantsaniny Tompo, ho alàny izany. Ary ingany ny fanahy masina hanome antsika fo vaovao mandrakariva, fo voadio amin'ny ràn'i Jesoa Kristy mba ahafahan'i Jesoa mipetraka sy manjaka amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Velona ny Tompo. Dia averiko vakiana aminao le Hebreo 4:17 hoe: ary tsy misy zavatra na inona izay tsy miseho eo anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mianjaanja sy ahariary eo amin'ny masony izay hafarany ny ataontsika. Amen. Vavaka isika. Dia misaotra anao ary Tompo fa velona ianao dia mahita ny fiainanay tsirairay avy ary mahita ny miafina, mahalala ny vo sy ny fo, mahalala ny ao anatinay tsirairay avy. Izay dia manam-panindriana Tompo
mba hiseho hiariary eo anatrehanao ihany koa ka ahitsio izay amboary izay. Ary te feo izay mba ho tonga olona araka ny sitraponao ary de ny fonay voalohany amin'izany Tompo. Anjakao ny fonay, itoero ny fonay, mba ho vonina hahitrao ny ataonay. Ary rehefa ho tonga ianao hitsara ny velona sy ny maty, de mba anisan'ny raisinao ho any aminao izay. De apetrakay manontolo eo am-pelatananao indray izao herinandro vaovao iainana izao, enga ny Tompo mba ho ampianao izay raha hiatrika an'izao fiainana izao. Ampio mba azo izay sahaza tokoa, ny hohanina, ny ho tafiana, ny ho sotroina Tompo. Ary raha misy sahirana any amin'izany de ianao hanome. Hanome izay mahasoa, mahatsara ny vahoakanao rehetra satria velona ianao ry Andriamanitra ao amin'i Jesoa Kristy ivavahanay. Dia ho herinandro andraisanay valimbavaka lehibe ihany koa ny irianay Tompo amin'ity herinandro ity. Irianay sy aingatahanay izany amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo hatrany fiadanan'i Jesoa Tompo. Amen.